fitiavana tompokilasy tompokovavy no hitondrana ny iaraba atao anatin'ity fandarana zakay arakaroa ataoko hoe manokana satria araka ny efa nampahafantarintsika dia iresaka ny tontolon'ny baolina kitra isika rehefa nanaraka anireny fifaninanana tamin'ny championnat d'afrika de nation ireny na ny chana no alalantsika azy araka ny efa nampahafantarina antsika ihany koa dia i coach roro na fantatra ny anarana hoe félix romuald rakotondrabe mpanazatra ny barea chana no miaraka amintsika amin'n'ity androan'ny alina ity miaraka amintsika ihany koa alfred randriamanambisoa izay vpn ny filoalevitra voalohan'ny fédérationna malagasy ny baolina kitra izy ihany koa ny filohan'ny voamerany fifaninanana eo anivina izay fédérationna izay miarabanareo a amin'nyrahalahy tonga soata anatin'ny fandarana zakay arakaroa ia miaraba abrahama miaraba ihany koa ny teknisianna rehetrarehetra miaraba ny namana kotsaroro zay niaraka elabe tany algeria tany ary sika rehetra vahoaka malagasy zay manaraka ny ti fandarana tya na ny atotoerana na ny any ivelan'ny rehetrarehetra any ombako manana amin'ny fiarabahan'ny présidente io a dia miaraba antsika rehetra dia miaraba ny mpanaraka ny fandarana zakay arakaroko voaloha teny dia ny fiarabananareo any tonga soto tandrazana ary fiarabananareo any koa antondra n'izay medaly alimo medaly voalohany azo madagasikara eto amin'ny sehatra ara-kontinantaly eo amin'ny baolina kitra izay izay nahazo ihany koa moa arabaina fa nahazo ny maropakasitrano maroboninahitra avy amin'ny fanjakana malagasy no izay ezaka nataonareo izay somary ataotsika ara-kronôlôzika fiteny ve zany ara-potoana tany amin'ny voalohany hatraty amin'ny nazahontsika n'izay medaly alimo izay ny fandarantsika raha sitrakareo a mba hitantara kely hoe nanahoana ny ainanareo an'izany tranona izany a nanomboka tany amin'ny fanomanana na zany eo amin'ny lafin'ny administratif fa na eo amin'ny lafin'ny teknika nambandramandram-patonga ty amin'ny nazahoana ny medaly alimo araka nazahoana an'ireny vokatra izay ny batany madagasikara n'izany larana fahatelo sambany teo amin'ny tantaram-pirenena no ny batana an'izany medaly alimo izany a teto afrika engambany ety kilometra satria ohatran'ny miobeo amin'ny fédération raha tsahivina fohifohy angambany ny ataontsika hoe ny karakarana ny fanombohana satria izy io matsy nisy an'ilay ataontsika hoe karazana eliminatoira tany amin'ny nanomboka dia atao anatin'ny fifaninanana rehetrarehetra io moa taty amin'ny kontinanta afrikana no ny faninantsika ho an'ireo ngambany tamin'ny 2022 tany volana jolay 2022 no nanomboka ilay fifaninanana ary io moa fifaninanana ohatra ny rehetrarehetra tsy maintsy misy ny préparation raha tsarovintsika efa tena tamin'ny voalohany a dia misy ilay fifaninanana mandeha maka amin'ireo afrikana namantsika zay faninana mba ho tonga ao amin'io a faratapiny amin'ny sanina io ny ao amin'ny fédérationna malagasy ny football dia tena efa nanomana be dia be fa eto am-piandohana dia angambany tsy haitsika ny tsisotra nandriamatofoloa satria fantatsika fa raha vo mihetsika eto madagasikara fotsiny na tamin'ireny fanomanany ireny ary a dia ny fédérationna tsy manana n'ilay ataontsika hoe budget nomeny fifa sy ny kafa ahafahana manao an'ilay fifaninanana fa ny soratsika andriamatofoloa sy ny fitondram-panazakana ray manontolo a miaraka amin'andriamato ministre ny sport satria ny fanjakana noho ny antoka manontolo ny frais zay alana avy eto madagasikara tsapatsika fa ny madagasikara nosy tsy ohatra nyireny firenena afrikana hoe mandeha bus amina 600 kilometra dia tonga amin'ny firenena ray fa tsika tsy maintsy mandeha amin'ny avion noho izany a dia zay no isorana be dia be fa eto ihany koa mbola mahakasitraka be dia be satria tsy azo mihitsy tia medaille alimo tya raha tsy teo koa ny filoha izay tsapatsika fa niezaka manontolo a namehany reny fitaovana eo ihany koa izay anjaran'ny nataon'ny filoham-pirenena ihany koa ny araka fitondram-panjakana ny hoe fanomezana ny prime de présence sy ny marobe ny tao anatin'izay fanomezana natolotry ny fitondram-panjakana zay ka zay no isorako nandriamato filoha ety am-piandohana satria dia zava-dehibe tsapatsika tokoa fa tamin'ny 2019 ihany koa tamina teo an'ny filohan'ny rajoela dia tonga tamin'ny quart de finale tsika zao ihany koa 2023 mbola teo ny filohan'ny rajoela mbola tonga ihany koa tsika tamin'ny quart de finale demi finale ho any sanina mino afa amin'ny 2025 mbola eo ny filohan'ny rajoela hitondra n'izany ho amin'ny finale mino afa zava-dehibe zay satria fantatsika tokoa fa ny fanjakana
araka ny tenenin'ny FIFA aminay rehefa mivory izay dia hoe olona tokony mahay miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana no eo anivon'ny federasiona tsirairay avy na ny foty tsy ny foty rery ihany fa ny federasiona iray manontolo satria ny firenena rehetra na mandroso na ny firenena an-dalam-pandrosoana dia ny fanjakana anisan'ny ateheran'ny FIFA sy ny CAF be dia be satria efa nolazaiko teo hoe ny frey fotsiny dia efa anisan'ny ngeza be indrindra ao anatin'ny fandehanan'ny delegasiona anankiray tsapatsika ny kloba ireny rehefa tsy misy ny frey dia tsy afaka mandeha ilay kloba mandeha faninana noho izany a dia izay no isorako nandeha matofoloa lava be ilay fifaninanana satria nanomboka hatrany amin'ny voalohany a ka hatramin'ny farany dia teo foana izy a nanome an'izay resaka déplacement izay tena goavana be no resahan'ny FIFA hoe raha vao miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana ny federasiona iray a dia tokony ho tafita foana izany ny an'ny federasiona ary anisany amin'izao fotoana izao a mino aho fa tokony hiaray asa koa ny rehetrarehetra ho an'ny fitondram-panjakana. Ia, maître Roro, manahoana ny eo amin'ny lafin'ny teknika teo amin'ny fanomanana, ahoana nazahoantsika an'ireny formation na ny ekipa na ny joueur, nazahoana an'ireny ekipa ny taritina ary netina tao anatin'ireny, nanahoana ny fifehezana tao anatin'izay a coach Roro? Raha ny tena marina resaka teknika dia isaorana voalohany eto efa nisaorany présidente io ny fitondram-panjakana sy ny rehetrarehetra izay lantitra anteriko ihany koa fa ny tena zava-dehibe ihany koa resaka teknika ny resahana dia isaorana ny club izany hoe ny Orange Pro League ireo club rehetra ireo a nahitana an'ireny mpilalao ireny indrindra nahitana an'ilay fananana Orange Pro League izay nisy teto amintsika efa safato efa ho angama zay roa taona sa telo taona teo dia afaka mijery mpilalao a eny amin'ny kianja rehetra eny izahay a ary ny tena zava-dehibe dia zao nisy ny tany nanomboka tany amin'ny volana tsona tamin'ny taona roapolo sy roa arivo a vokatra ratsy a nisy ny fandehanana tany amin'ny kozafa izay isaorako an'ny fédération a nandefanay tamin'izany fotoana izany a satria iny zavatra iny dia tena tsoriko fa tena benefika be mihitsy ho anay tamin'izay fotoana izay nanao lalao roa izay a ny ona tamin'ny Namibia dia ny ona tamin'ny Afrika Atsimo resiny roa izay ny fahatongavana tany tamin'izany fotoana izany tena nanahirana satria tonga maraina izay dia nilalao ny hariva fa ny tena zava-dehibe dia nafahana jery ny avy ny mpilalao tany tamin'izany fotoana izany a dia rehefa miverina avy any izay a afaka nanova indray mbola afaka ny jery mpilalao manaraka teto a izany rehetra izany anisan'ny fanomanana daoly tapitra ilay izy ny volana oktobra septambra raha tsy diso a ny 3 septambra nalao farany tamin'ny Botswana dia nisy kely ny fakanaina kely nisy trevikely tao anatin'izay a fa nanomboka volana novambra izahay dia efa nangataka tao amin'ny fédération ary dia sy ny club izay ny tenenako hoe ny club tena zava-dehibe mihitsy satria ireo club rehetra ireo mbola mandeha ny championnat mbola manomana ny championnat izy amin'izany a dia manangataka izay hoe aloha izay mba hanao fanazaratena indroa isan-kerinandro tao amin'ny kianja ny Ekisan'ny Mahamasina dia nanao izay a ny larobia sy lakamisy nisy fotoana izay mpilalao efatra ny tonga satria manenina ny mpilalao sasany a lasa manao championnat pro ligue any Toliara ohatra any amin'ny faritany a dia izay mpilalao milalao eto Antananarivo ihany izany no azo dia nanao an'izay foana izay tao anatin'ny angamba tao amin'ny 4 semaine tao izay nanao an'izay deux fois par semaine izay a dia tany amin'ny faharoa ambin'ny folo ny volana desambra tany ihany nanomboka niditra teny Carion izay dia ny teny Carion fiaramalala ireny rehetrireny a ny teny Carion a iaramalala ny zavatra misy eny Carion a iaramalala ny zavatra nataon'ny fédération sy ny zavatra azo natao ny antony tena tsy maintsy ity tiako tsindrina kely ny antony ilay Carion dia mazava be satria ny faharoa ambin'ny folo ny volana desambra dia mbola pré-sélectionné aloha izany hoe mbola ireo nieritreretinao ifantenana izany ilay izy a tafakatra hatrany amin'ny efapolo ny mpilalao tamin'izany izany hoe raha ny efapolo miaraka amin'ny staff teknika rehetra ny staff médical ny mpahandro sakafo sy ny sisa izany hoe mety tafakatra hatrany amin'ny enimpolo izany dia tsy maintsy teny Carion natao satria eny no hafanana anao an'ilay sady ny tena tombony koa ny Carion a miala eo an-trano a dia eo ny terrain akaikely a nanao fanazaratena indroa isan'andro izay nanao fanazaratena izay ny maraina dia verina kely matory makaina kely dia misakafo dia manao farazaratena koa izay ny hariva amin'ny roa izany hoe tena somary natao mafimafy kely amin'ny valo amin'ny enina arivo izay mbola misy fanazaratena na dia tsy sur terrain ary izany hoe ny fanazaratena anay sur terrain dia tsotra hoe resaka ara-tsaina mihitsy miresaka foana izay isan'andro a inona moa ny tena tanjontsika inona ny tiantsika tongavana inona ny tanjona napetraky ny fédération a amin'ity zavatra ataontsika ity tao anatin'izay fotoana izay no nahatapaka ny hevitra hoe izao a rehefa izay ilay atao dia manana tanjony tsika andao aloha mba hivoaka amin'izany atao hoe polony izany
va fata tolni corupia, să iti na turna fa tsmuramur, vom mai nu anli anara na futs nenoa, de tsmuramur alis, de tamziftun zei anara na naiki, doranga atoti, de andoi zan, de alotis mufoke, doana ufete, de atian, zanrit zan zan toanatne. Tisin focana no fete ni un grup prietă mici, vati tine zei, ni Christmas marin zei, tine a tucnuftona de anana vavaca, telefon fanarac zei, dar nare luman de zei, ramisfengone ne toca caiu, dar nare lum foca zei, vavac, toca rionian, fani a primiti am ruzei, te mulan firna na nontren manrei, ni tombovau, ni primi janvier zei, sati e fa yanga ine rivanin. Ini primele zanvii, zanui de tu zan mi-ang, fali tu am rai mai raina, de ambulan anu fana sarati na ian zan mi raina, am xan de zairiet zan tu am tehnica, fanumana na zan ambula, isorok pe de pe federacion na fana ia, niatkes na noan zai, fanumana tina zai, ni fitona panzakana mui fana soram prezentantu zai ramalalan, zavata pe de pe tina natonia, anisan tunan zan de zan. Anisan fatani na pietre con maru, capa fin fa pangana. Tu am nici nici na etropata, ona te nia formațion am acolo. A etslav na manan ni tuiran, etslav na suiran manan ni manan maiziaz, manan ma pilonos fasilis, oanei manuca na refa fata trebuie, pangan tuiran etslav, pang sa ti etslav na rati mamir na kila, etslav na nini mira pituiran ni elimina tuiran san, zanu man alan zan pilalom na am zan zafat sane no, misafatam panga cuava na pio natin, te refiza ilizia, te nici ni strategia tactica nu iete na refa tiu etslav, te refa tiu etslav na te tsuma murne no inan reini strategia mete afan. Mit maminon zei fa pangana cuava na pizei tona tinize cana no. De alu de tina turna tam voluan tina kiondu miasalu e anona ian istia fan zavatra fatat futsnu e nias de nisi asana toa de angamare niasarin nisi fukanian sa tsi niara naitzi kevar fanandin la loa de nisi zavatra ita tonat nisi ratzi tin futsnu e la tonat la lau tiru na totzik sa nu e tonat la lau timi tiru din la lumana sa talana tini la lau famarana na kele tonat la lau timu na totzik e nata fitra pola siv ni parea san, fai tacoa zan ra o nata zela lau tim zen, ma pita fitra pola siv, ran sala nisa zan, te sa chiar ru, na rai fang, ma ier kieliewa, isa kin la lon pola mate, te am clizi, ți afa pua, ti tunga lafata, fa a net as na toian zan, ne circove, na umbi an le zavata ne circit na nato. Nectica la cani Algeria, prezident, na naunen meti. Fiecare carana sunt formate na tot ni ifa taniam tuira na minci, lam na fina noana metiu coesion fiara na tot nati ni ba magata ca fisarana ce le-am noze. Ei, gamba ne uite că le tiu mu ifa nu la zei cu ne anzara direct. Să te estimat sumaru nici sumaru fani uki ifra kilta na tambazuta tan de ticu la zei na ne paka fiam bol la kita de dreita sunt de foca malagas se manera na zotul zon din ifa ne tumci că noi ne la zectun ni andrektun fanzakan fani si ancuze andrekta guavana de guavana cu andrektun federacion de tonate le fizaran ni fanzakan sunt federacion zei le la zectun mila mrayin mila mkondu mila fabzara are zei le la zei fifa we mila ulla mai fanirasiran fitura panzakana nu eu nivum federacion anisan zei ni andrektun federacion tonate niu fizarana iu na taniem le fanbuan anem fanzana na zan nati o nivne fandiana zic tani Algeria an federacion anisan mendrectan reni restauracion mela cine mlai ten baiku seni ebergement zanue fa petranun zai mu e fa nareo firenena lehibe any ivelanreo ary dia efa ataon'ny FIFA ohatra izay foana zany hoe misy fizarana ndraikitra zany eo anivon'ny fanjakana sy ny rehetrarehetra misy an'ireny prime zay zarain'ny federation hoe zany federation amin'izao fotoana izao ny hoe hanome prime isaky ny matsa zay ataon'ny ny ataontsika hoe ny ekipa pirenena zany ao anatin'ilay izy ireny anisan'ny goavana be zay raisiny antsarany federation maro de maro izy ireo fa tsy ho voatantarako amin'ny atsipriany a fa izay no lazaiko amin'ny ao anatin'ny tambazotra hoe miasa ny fitoram-panjakana sy ny federation fa tsy le lazaintsika hoe inona moa zany ny asan'ny anina inona ny asan'ny ministera ina fa ny ministera anisan'ny mandray andraikitra ihany koa miaraka amin'ny fitoram-panjakana sy ny federation anatin'izy ary zay moa no isorako manokana
ny federation an fanjakana ary ministera satria reo tokotelo mamasana andreo no natonga tsika nahazo an'izao medaille alim izao anisan' izay koa le lazainao teo tany ampiandohana izay hiverenako kely hoe somaro tao anatiny Botswana tena anisan'ny mivory tao amin'ny federation izay metina moa tamin'io anisan'ny tao ihany koa izay nyresahana an'izay zavatra izay hoe saika nyzara tamin'izay tsika bariary eo fa noho ny fitarainana moa izany tamin'ny fitoram-panjakana eo ihany koa izay tao anatin'ny federation hoe tsy nanaiky le hoe hozaraina le olona satria raha nyzaraina tamin'izay fotoan'izay la joera dia dimy no afaka nandeha ny andron'ny aloha trois jours izy iny metra raha tsy diso a trois jours avant le matsa dia ny deux jours dimy dia ny farany ao akatoko ny matsa lasa telo efatra dia lasa nyzara izany le joera tsisy préparation izay tao anatin'ny federation rehefa nandondona tany amin'ny fanjakana dia nekeny filoham-pirenena hoe aloha tonga dia miaraka ireo ary izay moa fangatahanay hoe tsy maintsy miaraka satria raha vao tsy miaraka dia lasa tsisy préparation ilay joera noho izany a izay ny anisan'ny nahazahoantsika fandresena tamin'ny Botswana anisan'ny ngeza be izay satria raha tsy nisy an'izay izany tsika dia raraka indray tsika teo anivon'ny sanona noho izany a izay ilay lazaiko hoe misy fifandraisana be dehibe anytany atoerana moa dia misy ilay slogan izay napetrako ao anatin'ny fivoriana foana rehefa hanomboka ho matsa ina moa metra la tenentsika hoe tsy maintsy mitondra inonatsika fa tsy hifaninana izay napetraka mihitsy tao anatin'la izy hoe tsika tsy hifaninana fotsiny andeha ho aty fa tsy maintsy mitondra kopotsika ry zalahy dia napetraka tao andohandrareo izay a mety raha koa moa manamafyra teo anatin'ny fivoriana sy mibrifinina dia nandeha ho azy ilay izy ary tena mipetraka tao anatin'ireo joera reo no hoe tsy atahorany reto anarany reto fa tsika mitovy samy manana tongotra samy manana tanana samy manana maso dia aloha hifaninantsika ao anatin'ny compétition dia izay no nahatonga an'ilay joera tena hoe tsy maintsy mitondra kopotsika zalahy mody fa mba soraty amin'ity taona ity hoe ny anaranareo rehetrarehetra rehefa tonga any arina any a indraindray tsika efa mba samy dadabe any arina any a hoe nanahoana dadabe ty medaille anareo sy zavatra azonareo ty a inona mba azo tantaraina dia napetraka atao anatin'la joera mihitsy izay ao anaty briefine ao anaty sakafo rehetrarehetra dia lasa miaina n'la izy a dia inona metraka ny tantara iny tsika malagasy ihany koatra satria novolaza teo le hoe andao mba atao anatin'ny voakan'ny mpolona aloha zany amin'ny voalohany a toy ihany anefa lesy raha veo nanahoana indray ny andetehana an'izay eo an-tsain'ny ekipa hoe araky ny fandraisako teo hoe mivory zay na mbola teny carion ary dia miresaka foany zay isan'andro ny izay mihitsy ny tanjona tamin'ny voalohany hoe voakapolona tsy moramora na nyeritseretana sy ny tenenana an'izay ary a raha tiako avirenina kely raha nalao baolina tamin'ny sakafo footpro zay teto dia samy kivikivy atsy afenina samy kivikivy zay teo amin'ny lalao teo alarbia rainy ohatra nandresena izy tamin'izay fotoanaizay a erina miresaka rehefa avy eo a ny tombony dia tsoriko eto ny tombony hoe azo lazaina ihany koa ngamba hoe ny nanambitana nanana n'ilay groupy a satria la groupe resako tany dia ny groupe tany algeria nanambitana satria ny tombony akoatra ny teny ambony kianja dia ny fiarahana sy ny fiombonana dia la fiarahana sy fiombonana io tsy nipetraka rery hoan'ny staff teknika sy ny joera rery fa tena teneniko mihitsy hoe ilay groupy ilay délégationna rehetra tany a tsisy taratra nahitana tany hoe ireto raha aman-dreny dirigent matetika izay misy izay elanelan'izay hoe reto dirigent dia reto solotena ministera dia reto a solotenany mpanao gazety a fa lay groupe tany dia tena niombona sy niaraka daholo mihitsy dia izay mihitsy noho nyresana atao anatin'ilay izy hoe andohantsika fa rehefa miombona sy miaraka tsika dia izay moa ambetiteniko foana hoe rehefa miombona tsika ka miaraka dia afaka manao zavatra dia afaka mamindra tendrom-boatra dia na iza na iza olo leo aloha dia azotsika resena daholy a satria tsika miombona miaraka dia mifanapy amin'ny rehetrarehetra izay fanampian'izay ilay izy mety misy manao vadisoany etsy dia tsy jerena iny fa inona ny hahafahana manarina azy ao anatin'izay a izay foana zany noentinay ny ady a niatrika an'izay lalao rehetra natao atramin'iny lalao fiadytoerana fahatelo iny somba rivenana kely koa miresaka préselection maître satria anisan'ny voaresaka atao anatin'izy ity hoe maninona no reto ny tena ekipa nentina tao a tiako mba tsoronao eto manoloana président hoe nisy tsindry ve tavy any zareo hoe tsy maintsy tia ny joueurako dia tia ny ampilalaovinareo dia tia ny titulaira dia tia ny satria matetika misy zay zavatra izay na tsetrantsikara mahitsy be ano miteny eto tsoroko eto nininona vokatra teo marina hoe moramora kokoa no miteny zao satria mety hoe misy vokatra fa tsoroko eto ny tena marina tsy mbola na angamba ataoko fa raha misy ny hoe olona nahazo fahalalana tanteraka
tam fitunana ny ekipa nasionala tsy fantatro ny tany aloha fa raha tam tondrako ny ekipa nasionala nanomboka tam tipare asanity dia nalalaka tanteraka ny fanakalozakevitra ny sosikevitra ny mifampiresahana azo atao izany misy fa na ny talent teknika nasionala ary dia tsy mitsabaka tsy miditra torohevitra ny mety ataony maninona raha mahotrotrotra izao mitovy amin'izany ny filoha rehetra sy ny mpikambana rehetra amin'ny federation fanakalozakevitra no atao fa tsy mbola nisy kosa no misy miteny hoe tsy maintsy atsony reto na tsy maintsy ampanaovina nanontany anao tao momba ny resaka préselection ireny zavatra ireny dia aleo tsorony tao anatina fandiniana sy fieritreretana lalina mazava ho azy fa rehefa fidy mpilalao anao dia resaka performance no resahana ny zava-bita ny mpilalao rehetra nandritra ny lalao a misy ihany koa nefa teo ny be dia be ny olona noho ny resaka dia tiako azavainy eto ilay izy hoe mara misy mpilalao fa somary zokinjokony tao amin'ilay mpiray asany fa izay ny tsy fantatry ny olona tao anatiny hoe natambatra ny traikefany nefa zokinjokony sy ny tanora raha samy ho tanora be daholy a dia tsy baolina rery no atao satria izay nyresantsika teo izay hoe resaka fiombonana sy fiarahna ny zavatra natao ireo zokinjokony ireo dia izay noho ny zandrizandry ny teny a ary nafantatra so zany ireo fa nanao an'ity zokiko efa lehibe eto ity tamin'izy ny lalao tamin'izy fotoana tena nampatanjaka azy a dia miaiky miaino zareo rehefa manao esanzy ry zareo anatin'ilay fampiresahana dia hitanao mihitsy hoe miaino izany hoe ireny zokiny ireny zany no anay rehefa eny ambony kianja na eny amin'nyfanazaratena ireny ny solo mpanazatra indray rehefa eny satria ireny rehefa miteny hoe izao ny tokony atao ry zalahy izao ny atao dia miaino ilay zandriny sy ny rehetra izany hoe fitambarany fahaiza manao ny zandriny sy ny traikefany zokiny zany a no nahatonga antsika ohatra izao ny fifantenana mpilalao dia tsoriko eto malalaka tanteraka izay staff teknika ny jery a nisy fotoana nge zay teto teny eto a mpilalao avy any Ambatondrazaka tsy fantatry ny olona angamin' zany mpilalao avy any amin'ny champions league de deux tany Antamatavy a no natsonay a nanao fanazaratena zay nanao lalao mpiralahiana tany Analavory nisy mpilalao anankiray avy any Ambatondrazaka nisy mpilalao anankiroa avy any amin'ny rele sport raha tsy diso zay mihitsy izy avy any Fianarantsoa ireo izay tsy nanao poule de zase cour tamin'ny ligue deux dia nisy mpilalao anankiroa tao amin'ny tsaramandroso formation fa saingy ry zareo tao mpanomanana an'lay poule de zase dia tsy tonga ry zareo izany hoe midiky izany a fa mijery ny lalao rehetra izay ny antso an'ilay izy a ary matetika nisy zao ny fosa ny ekipany fosa ny bdb dia mihinao fa zany fosa izany nanana ny toerany nanana ny maizy azy amin'ny club eto Madagasikara anisan'izany ny elgeco plus ireo dia ny cffa mazavabe ny elgeco plus sy ny cffa izay tao anatina lalao foana tompon-dakan'ny Madagasikara sy tompon'ny amboara dia ireo tsy nanana raha nisy fotoana angamby ireo ny tsy nanaovan'ny baolina mety roa herinandro président raha tsy diso a ho an'ny elgeco satria izy nanao an'ilay campagne africain izay ny anisany amiko izy tosiko tanteraka eto ilay miteny hoe tsy maintsy mpilalao avy teto Antananarivo any angamba tisotiso izany satria ny préselectionne dia misy ary arakaraky ny toerana sy zavatra nataon'ny mpilalao rehetra sy ny kloba ny indrindrindrindra dia raha ho avy raha mbola izy izany any aoriana dia izay foana rehefa milalao tsara rehefa misy vokatra tsara dia misy mahita foana anisan'ny voaresaka tao anatiny reny lalao reny ihany koa mahakasika ny arbitrage tamin'ny filalaovantsika tamin'ny senegal coacha roro mo anisan'ny nahita sy nyainana izany tsika rehetrarehetra fijery avy aty ivelany no fandraisan'ny mpijery baolina kitra anazy hoe somary nisy fitanylanana ihany tao anatiny izy coach roro ihany koa anisan'ny nahazo tsiny tao anatiny ireny hoe maniny tsika tsy mba nangataka vara farafaratsy fa dia ohatrany subira fotsiny tsika tao anatiny izy natonga ny faharesena nanahoana ny mety fivoriana président tao anatiny ireny tsy mba afaka mbanitenga tsika hoe hoe tsika no misafidy ny arbitre izay tsara ny lalao anatiny ireny nanahoana ny fiainana an'ireny sy ny zava-nisy tao anatiny tao ia ngamba na iverenao kely ny resaka tsindry ho an'ny mpilalao izay eo anatin'ny fédérationna malagasy dia efa nametraka mihitsy indrindraindrindra ma président ny commission ny compétition antena dia nametraka mihitsy ny hoe mba apetraka tsika ilay hoe fahalalahana ho an'ny entraîneur fa tsy hoe akory ohatra mivatany tsika ny hoe ny tena taloha mbola président club tamin'izany fotoana izany dia mety iteny ah hoe mbampidiro ny zanako satria izay moa le ohatran'ny hoe fitenin'ny tanora hoe zanaky dady izay efa nametraka mihitsy tao hoe manomboka eto amin'ny fitondranay a dia tsy misy tsony le hoe mipetraka izay zavatra izay fa
lay faiza manao any le joera mitsia no tsarain'ny entrepreneur mba fahatsika mahazo vokatra fa raha metraka an'izany tsika dia tsy hitondra vaholana ary tsy hitondra mihitsy lay hoe fahazahoantsika koa ataontsika ohatra an'ireny any ivelany ireny tsy hipetraka mihitsy izany fa ny an-jareo dia manao hoe iza mahay dia iny no ampidirina ao anatin'ilay ekipa ampirenena dia izay koa no nentintsika ary izay no nentina avy amin'ny federasiona malagasy ny football hoe na ny directeur technique national na ny entrepreneur dia nomena malalaka mihitsy tena koa ramota ao anatin'ny fivoriana faraparana izay izay nanaovana visioconférence niaraka tamin'ny entrepreneur dia niteny hoe aleo ny délégation no vitsy ary izay navitsy ny délégation antsika ao anatin'ny tambazoto tsika miteny hoe fa inona ny itondrana andranina inona ny itondrana andranina kanefa ary tsika vitsy indrindra tamin'ny délégation rehetra izay mifaninana tany amin'io a sanina io azo proveny izany any amin'ny kafa sika Madagasikara raha mbola izay mahita tsara mihitsy rehefa mandeha ireny fa izany ataontsika hoe Zimbabwe izany tonga dia any amin'ny trentaine any délégationna fotsiny fédération ray manontolo izany hoe zareo izany mieritreritra mihitsy hoe hibata n'ilay fandresena satria la izy koa aloha tsy afaka atao mihitsy ny hoe olona ray misa nandraikitra efatra ohatra zao hoe ny officier média anay zao a tsy afaka amparalela le interview dia izy tokony anampy an'le joera ray a tsy afaka manampy satria lasa misaraka le ohatra ohatr'izany le andraikitra fa tsika anaty tambazotra za eto mba miteny hoe mba aleo mba jerevana amina côté positif le izy a dia mba hoentsika amin'izay fanatsarana izay fa zahay eo anatin'ny fédération miezaka ny mife an'izay ataontsika hoe fahaizana manao zao ana resaka fitantanana izay amin'izao fotoanaizao efa mipetraka izay miaraka fitondram-panjakana izay fantatsika fa tena miezaka manatsara an'ilay izy nentin'ny Abrahama teo le hoe manahoana moa ny vary ao anatin'ilay izy tsika amin'ireny zavatra ireny a dia ny entrepreneur miezaka rehefa hitako kotsa fa napiseho fa isika koa anatin'la discipline tsy afaka dia tena mivalapatra be satria misy sanction izay avoaka rehefa aorinana iny amin'ny fihetsika ianao ary rehefa tenenin'zareo hoe zao ny atao dia tsy afaka manao an'iny raha hitantsika matsy nataon'ny arbitra teo a tsy nijerevantsony la vara tsy enenoantsony la tany amin'la coutera fa tonga izy dia niemitraingana be namonjy tere akaiky ny centre dia mibakiony la gardien début an'zareo hoe alefasy la baolina izany hoe midiky izany fa tsy nienony la zavatra rehetrarehetra eo amin'ny resaka fanendrena arbitrage iny a efa apetraka ry zareo dia nymeloa lay fanendrena ny arbitrage hoe rehefa tonga ny demifinala dia mivory ny commission dia iny a ao anatin'ny commission matetika moa tsika tsy maintsy mba maneho hevitra ihany fa matetika tsy mahaleon'ny maro a ao anatin'izay sady iny ihany koa resaka baolina misy ihany koa ilay fametrahana n'ilay hoe fijerevana an'izay resaka calcul maromaro kely izay a ao anatin'ny baolina kitra raha ny tena marina satria tsy hita tsy hitan'ny olona rehetra fa anisan'ny tsy fiarova teny eto anisan'ny tena mitabataba teo amin'ny misy quatrième officiel teo io akaiky dia ho an'ireny quatrième officiel ireny tonga dia miteny hoe izay foana ny tenenina ary nampianarina izay talohany anomboka ny insanina iny dia nisy siancena resaka arbitrage mihitsy dia ny zavatra napetraka tamin'izay fotoana izay hoe raha misy zavatra hitanareo dia aza tonga dia mitabataba fa zao manam-potoana satria misy varitsika eo fa le efa nandeha le lalao teo tamin'iny fotoana iny a dia ohatra ny nahita mihitsy zay fa tsy nisy tsy nyresaka mombana vara mihitsy le arbitre teny amin'ny le refri zany tao anatin'izay noho nyresaka tamin'ny quatrième mety tsy detazanareo taty satria zao tsy voatery hoeny amiko foana ho brakeny foana ny caméra niteny hoe fa ahoana fa onina ntsirerino tsy mijery vary dia andraso izy izy fa zao ny vara matsy dia zao ny fipetrany na ny avy anetin'ny brown any amin'ny vara ny miantso aloha le arbitre vara ary amin'ny brown miantso hoe raha vao mivoaka ny baolina dia ajanony aloha fa mijery vary zay dia zay zany vao mandeha na ny arbitre central loha izy tsika na le refri iny no miteny hoe mba jereo kely le vara fa nisy zavatra tsy hitako tsara la teo zany hoe reo zany no mifampiakina nandritra an'izay fotoana izay nefa sady tsy niantso zany ny taty an-trano tany amin'ny sarla tsy nanome koa ny taty amin'ny teny ambony terrain hoe jerevo dia nandeha nitresaka tamin'ny kapitaine zay rehefa avy eo hoe fa ahoana ahoana raha nidivana le resaka vara ary tena nanatina mihitsy tantely tamin'la izy mivaly teniny arbitre tamin'izay fotoana izay zay ty teneniko foana hoe tsy fantatro izy zay tokovy satria za tsy teny naheno an'la izy
fanvalitin'ny capitaine teny hoe miteny mihitsy izay hoe andana mijery vara satria ilay mpitsara miteny frantsay tsara mpitsara iny miteny frantsay mazava satria ohatrany raha tsy diso a tsy adien zy iny sa ohatran'izay dia miteny frantsay tsara ny zavatra navaliny teny hoe pas de vara tsisy vara ao zany nefa lay sy diso satria ny vara talohany nanomboka ny présentation teny amin'ny écran misy quatre misy olona ao fa zay moa ny fomba navaliny an'ilay izy a ary nisy fotoanareo izy tena niteny mihitsy hoe raha mbola miteninareo dia meko carton nareo dia teo no nahatonga an'ilay izy a dia noho izany ianao zany tsy afaka hanao mihitsy rehefa anatina lala ohatra ireny hoe zay tsy hanao raha vao tsy mijery vara ny atony dikan'izay a dia misy lalàna an'izay ao anatin'ny lalàna amin'ny baolina kitra hoe raha vao refus de jouer ianao dia resy ambony latabatra ianao zany ho anay manokana atao anatin'ilay lalao a ny eritreritra satria ny deuxième temps dia tsorona hoe tao anatin'ny temps fortsika mihitsy ny eritreritra zany zay hoe mety mbola hotavaverina mety mbola hotavaverina foana ao anatin'la matsa satria efa nylalao vodilarina telo tsika akanjo moa zay ny baolina kitra na natombony kokory zareo amin'izay rehetrazay a dia iny ny afarany ny resaka rais zero iny ny teo amin'ny resaka fitsarana anisan'ny teny a tsy hoe zay ny naresyntsika ho anao manokana dia miteny a hoe faharesena ara-dalàna ny naresin'ny barea raisinay ny andraikitra sy ny adidy tamin'iny faharesena iny a resy zay fa nahazo lesona nandray lesona zay tena be deibe ny lesona azo tamin'iny a be deibe ny zavatra nahoa manokana fotsiny ary hoe ny lesona azo tao anatin'iny hoe inona sinona daolo ny tena antony nahatongan'izany rehetra zany fa ny zavatra marina fotsiny teny hoe tsy tena naharaka n'la lalao ny arbitre teny ambon'ny kianja raha miteny an'izany a tsy hoe zay ny tena naresy antsika ny baolina maty tao amintsika baolina maty ara-dalàna somary nisy zay ny footbaolina erreur zany hoe ny mety fahadisonny fanandrina no azo rarotina dia ain'ny senegal nanarotra an'izay ainy ny aro an'iny baolina tokana dimy minitra iny manapatonga ny farany a zany hoe teo amin'ny dimy minitra zany dia tapitry ny lalao iny a nyezakitsika fa tsy nety natavavoaka dia zay angamany azo koa tin anisan'ny nahazo fanakianana koa i maître roro tamin'ny tsy nanesorana ny avizara tao anatin'ny fotoana ampahampotoana lavalava ny mpanaraka amin'ny facebook moako nareo tsy manana fotoana ijerena zay fa tsy saika ny totona tamin'izay da hoe esory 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 raha stamo fiantsonaolo anazy anatiny iny tiako tsipiana kely inay na avizara zay le nresantsika hatrambolohany teo inay na avizara moa to tafiditra tao anatin'ny efatra amroapolo a dia manana ny maizy azo manana ny toerana marina tanteraka lay zavatra tamin'ny voalohany inay na avizara ti efa nresako ihany natany algeria ary inay na avizara tsy ny lalao mihitsy ny lalao izy tamin'ny lalaotiny olona tamin'ny mozambika efa telo no ohatra zany hoe efa teo amin'ny ama folo minitra sa dimy minitra izy ny lalao dadafara amin'iny fotoana iny a efa misy manambana karazana algesi adducteur rehefa tapotsa tanteraka ny lalao a tena tsika manana kine manana dokotera manana staff médicala tena ny asa ary tena miasa tena mahafantatra ary nanana ny piera di azy tsika zay ny fanampy tamin'zareo voaka ny roa andro taoriana fantatra tanteraka fa tsy afaka amin'ny lalao hiavitra tena tsy afaka amin'ny lalao mihitsy hafa ny hoe mety mbola afaka anao fa tena tsy afaka amin'ny lalao mihitsy zany satria maratra rehefa tsy afaka amin'ny lalao hiavitra namboarina ny sainy avizara manao baoly lehilahy ary manao baoly lehilahy fa tonga dia titulaur azadino fa ny anjo eo a demi final hiakarana final fanandrina amintsika senegal ary izy a taty akaikinay taty amin'ny sisiny ety amin'ny azatika main courante ny tena olana goavana be dia noho ny mpijery be de be sy ny mivovoze la sy ny olona miorakoraka tsika sianao zao abrahama mbola mifanalavitra fa mbola mifanakaiky fa tsisy reninay na avizara ny zavatra teneniny eo zany hoe nykotsinna rehetra zany tsy mipaso noho izay tratranyiny nay na avizara neditra visitery zay a namboarina ny sainy tafidipiditra kely izy ary efa tao anatiny mialatsiny ary ohatrany hoe resako eto izy satria zay nydikan'ity fandaratsika ty hoe teneny daolo inona ny zavamisy ny zavatra misy tao anatin'izay dia voniditra visitery zay ny voalohany dia efa saika nyeritseritra anao 3-5-2 zany hoe anala vodilarany zay a dia apiditra atakaroa teo no nandinika satria zay ny elana ny stafy nidinika hoe ona raha ohatra moa ka manao an'izay raha sanatria tonga indray ny deuxième but aingana loatra lay changement dikany tsy afaka tsontsika dikan'izay ty hoe andao aloha ary andrasandrasana kely eo amin'ny 10 minuta 15 minuta jerevina jerena satria izy lafa nomena moral hoe aza matahotra tsony fa tsy maninona la baolina ray maty rehefa nandeha la baolina nanomboka nanana tamin'ny fortsika tamin'izay fotoany izay zay tsy fialatsiny ity fa tena izay ny zavatra misy a ny realité ny resako anareo eto a nisy teo amin'ny fotoana anolom-pilalao zay ary anisany teo kosa dia tsy hoe naina avizara tsy mavita fa tena soa taktika mihitsy ndaontsika nana vodilarina anankiray zay efa prévif naina avizara no mivoaka dia andao tsika anao trois défenseur dia ireo trois défenseur ireo tsy izy
Tately, Datsiry, Pirazo, ireo telo ireo izay efa votolarana fony taoly. Défenseur central ndreo, mety tsara izany le trois défenseur. Kanjo amin'ny fotoana izay efa voasoratra mihitsy ny fiche de remplacement no votapoka Datsiry. Iny Datsiry iny le votapoka tena tsy azony. Teo izany tsy maintsy nanovo izay hoe tsy possible mihitsy raha milalao ohatra ny iny sady anala amin'ny Datsiry no anala Naina Fizara. Dikan'izay apitra défenseur vaovao izay ao anatina efa tena ambony be ny intensité an'ny lelalao tao anatin'ny fotoana iny izay no nahatonga an'ilay izy dia ho anaty tsotra izaho natoky hatramin'ny farany an'ny Naina Fizara raha ohatra ka tena nanaraka ny olona rehetra tamin'ny deuxième mi-temps ny Naina Fizara olona anankiroa izany ny tombony kianja ny fidirana voalohany sy ny fidirana faharoa ary rehefa nateny natao ny fidiran'ny lalao tamin'ny fiadi-toerana tamin'ny fahatelo a ho ahy manokana dia sako eto no miteny voatapitra ny lalao Naina Fizara ange voatapitra ny lalao dia nampanginina tao anaty fisitera e lehilahy lehibe ohatra n'iny ho anazy a matsapy izy hoe misy zavatra tsy nentina ataoko mety hoe mbola tsy namaky réseau sociaux kory izy amin'izany a fa ny teny izy hoe tena rehefa vonanao ave dia resitsika nampiakarana ny sainy tamin'izany fotoana izany a mafy be satria mpilalao hiavitra amin'ny fotoana io mbola tsy afaka amin'ny lalao tsy hoe rehefa tsy ny lalao hiavitra iny atoandrony iny dia iny alina iny dia sitrana izy ny amin'ny lalao manaraka ny dikan'izany a mbola mieritreritra anao fa tsy ho sitrany hiavitra nandeha ny fanazaratena rehetra dia nanamboatra ny sainaina foana no natao hoe alahy matoa vo antso tatia dia manana ny toeranao a vitany lahy io ataovy fa vitany lahy io a angamba tsy anjarako tsony no miteny aminareo hoe nanahoana ny bola nataony Naina Fizara tamin'ny petit final niara-nahitytsika rehetra amiko izany reny zavatra reny izay le teneniko aminao eto ny lalao manasa-dalana dia tsoriko eto na ho ahy mpanasatra exceptionnel be ny ho anay rehetra tany satria zavatra vaovao be dia ho an'ny olona efa niaina teo alohany lalao teo aloha ary a sahirana niatrika an'ilay izy vao me mpilalao anankiray a dia izay ny mba tiako ampitaina amin'ny olona hoe mafy be ho ana mpilalao la resaka tao anatin'ny tambajotra izay sorako ny ray aman-dreny rehetra tany ny dirigant niezaka nanome ery ho an'ny naina fa tsy niteny ray hoe ialahy tena tsisy ilana an'lahy zany tena tsisy kosa reo ry zao ny dirigant reo ry zareo tany a dia samy nanome hery a ary naprisika ny Naina Fizara hoe raha izao ianao no ajanona tsy ampilolovina dinidikan'izay a maty tanteraka ny kareranao satria maninona ianao zany ke tena tsy mpilalao tokony tsy homendrika ao anatin'ity pareaty mihitsy fa zao ho averina dia ataovy ny baolina dia prouve eo amin'ny olona fa toy ny accident de parcour rehetra toy ny zavatra rehetra tsy nety iny a dia porofo efa mbola tia dia iny ny baolina nataony agnano ia momba an'izay resaka izay angamba niverina kely ahko momba an'la resaka tao anatin'ny question de arbitrage satria tsapatsika tokoa fa tsika ao anatin'ny règlement zay nylazain'ny metre teo hoe misy fifehezana eo anivon'ny FIFA sy ny CAF misy anatin'ny baolina kitra misy le ataontsika hoe fanajanan'izay lalao sy fanajanan'ilay ao anatin'ilay fanamboarana ny lalao izay a dia tsy afaka mihitsy tena mampiseho be hoe tena tezitra ao anatin'le hoe tsy fampisehoana an'la VAR fa tsy maintsy mba manana diplômasia kely ihany ianao hoe eto a maneho hevitra kely a dia rehefa miteny ny quatrième hoe ajanony amin'izay le fanoekevitra anao fa ianao azo carton eo dia tsy maintsy ianao izany mametraka amin'izay sady raha mbola hiady ary amin'ilay quatrième ianao baolina ry mandeha foana ianao en tant que entraîneur tsy afaka hisabaka amin'izay fa izay no isaorako amin'ny metra hoe rehefa naneho hevitra andre mandeha dia mijanona amin'izay izay moa amin'ny mampitantana anay a mba tafahoana foana amin'ireo lehibe ireo tafahoana amin'ny président FIFA eo ambony eo tafahoana amin'ny président CAF tsy maintsy mba manao réaction kely ihany ny tena rehefa tonga ny mitan hoe monsieur le président mba jerevy kely ihany raha ohatra ka azerena la zava-drotran'io fa tsy afaka dia manao hoanina be koa satria izay le hoe mba mametraka ny mahalehibe anao ianao a ao anatin'izay fa jery ihany koa nefa tombontsoa amin'ny malagasy satria ianao antaona malagasy a tsy maintsy mijery hoe inona ny tombontsoa anao mba tsy isin'le hoe sanatria fiangarana ao anatin'ilay zavatra tao fa mametraka n'ilay a ataontsika hoe fipetrahana ao anatin'ny mahalehibe an-teny ny manarak'izay koa angamba la fahombiazana koa izay tamin'ity baria ty a teo le efa voatantara rehetrarehetra ny fisaorana ny filoham-pirenena sy ny maro sy ny fédération sy ny ministèra fa anisan'ny nanampy amin'ny metra moa izany teo le hoe resaka pro ligue io tao anatin'ny fédération no anisany nanaiky
eu atao la Pro League fa talohantsika aza dia fa efa nanao an'izany sistema izany tokoa tsika satria ny championnat misy ao anatin'ny fédération ny coupe de Madagascar misy ao anatin'ny fédération fa lay andraikitra ki anankiray io a no nasiana hoe ho asiana lay Pro League dia izahay moa efa mitovy amin'ireny any ivelany ireny a donc ny fédération efa vonona tamin'izany koa amin'ny Pro League a dia zava-dehibe izay fa ny tena aza dianitsika dia ny hoe ny fisian'ireto terrain be dia be izay nidiran'ny filohan'ny FIFA moa tamin'izaho tany an-toerana ny président de république ny hoe Madagasikara no anisany nanamboatra terrain betsaka indrindra tao anatin'ny roa taona izay ankalazaintsika ny filoham-pirenena fa eo ihany koa eto ihany koa ny privé ihany koa izay hitantsika fa manao maro dia maro na reny bozaka bevalala sy ny sisy ireny a dia misy be dia be ny manao ary sorako rehetrarehetra fa izany rehetrarehetra izany a dia mampiakatra n'ilay nivoan'ilay football eto amintsika satria talohantsika raha tsarontsika rehefa ilalao mamasina dia tena ratsy ilay kianja ary matetika manontany tena foana hoe mba manao hoana zao ny kianja ilalaovan'la baria ao e dia efa herinandro ray volana izay vao hoe idina mamasina dia ireny moa ny zavatra efa amin'izao fotoana izao hitantsika mamasina fa tena tsara tena tsara tena tsara ary manara-penitra ary eken'ny fifasin'ny kafo mampalahelo mafaly dia ny hoe tsika malagasy izany a manana terrain manara-penitra afaka andraisana lalao iraisam-pirenena anankiray fa raha hitantsika Seychelles izao izao i Centrafrika ilalao amintsika amin'ny 22 mars izay efa nolazay ko eto ary nitapahana eto amin'ny fédération fa ho atao amin'ny 22 mars ny eliminatoire ny kanina ilalaovantsika amin'ny Centrafrika ao Mahamasina dia andro azoma io dia manana izany tsika amin'ny Mahamasina fa ry zareo izany mbola tsy fantatra hoe afaka andray ve izy amin'ilay retoro satria izy tsy manana terrain homologue amin'ny FIFA dia eo izany tsika ny amin'izay fotoan'izay ny hoe mijery an'izay zavatra izay fa ny tena izy dia ny hoe reny rehetrarehetra ireny a no mitambatra na azahoantsika zao vokatra izao ary izay ilay lazaiko foana amin'ny rehetrarehetra hoe ny victoire ho an'ny baolina kitra dia tsy misy hoe kisendrasendra fa ny fanomanana ary efa nylazainy mety raha tany aloha hoe mba nysorana ny reo kluba rehetrarehetra izay teto a rehetrarehetra manerana Madagasikara izay namela ny joerany rehetrarehetra fa eo ihany koa mba hisaorao koa ny ligue satria re ligue faritra 20 ireo sy ny section izay misy ihany a no mamola vola n'ilay vokatra ary tsika amin'izao fotoan'izao ny fédération efa nanao an'ilay U17 efa nanomboka moa izany tsika hatramin'izay ka tohizantsika amin'izao a mba azahoantsika ndre mivokatra ireny misy ihany koa izay système anankiray izay rahana amin'ny FIFA fa mbola ao anatin'ny fiketrehana moa izany amin'izao fotoan'izao ny fédération fa rehefa masaka izay rehetrarehetraray a dia ho atolotsika vaoka malagasy satria anisan'ny anankiray izay tokony hanatsara any baolina kitra eto Madagasikara koa izay ya ny tsindripikely manko tamin'ilay resaka vara teo satria tsika anisan'ny victime nisy baolina matsika nefa tsy nekena tao anatin'izy iny a ny antsika indrany lasa voatsindry rehefa aveo tsindry tao anatin'ilay arbitrage niakatra tao amin'ny iady amin'ny famaranana kely na petite finale tsika maître tany amin'ny fahasivy amin'ny 20 minitra vao natafiditra baolina nanahoana ny nazahoana an'iny a nanahoana ny ainana an'izany a ny geny adversaira nanahoana izy iny iny lalao iny dia nyresahna tamin'ny joera sy ny ankizy moa manatsiny za zatra miteny satria reo mpilalao reo amiko ohatrany hoe zandry keloko sy zanaka ny misy ohatrany mitovy amin'ny zanako mihitsy ary dia ry zalahy nyresahna tamin'ny voalohany hoe aza voafitaka dia ina moa ilay hoe voafitaka ilay 5-0 ny Algeria sy Nigeria aza voafitaka fa matoa izy tonga demi-finale dia manana ny maizy azy a fa iny koa dia mitovy amin'izay mety karazana accident ihany iny nahazo azy tamin'ny Algeria iny noho izany hamaly ireo ary ny tombo no anay dia efa nanao lalao arapiralena kely nisy matsamikalina kely tamin'ireny mihitsy tao Tabaraka tany Tunisie izay izy ny nanaovanay matsamikalina farany a tamin'izay fotoan'izay moa aotra sy ohatra ary aotra sy ohatra ary nanana occasion dupuis maromaro izay fa tsy mety maty moa ilay baolina dia izay ny naverina tamin'ny zalahy hoe tandremo marina tsy mitovy ny matsa mikalina sy ny matsa officiel noho izany a izy avresy dimona ohatra tsika avresy rainao ohatra samy resy samy teana profo izany hoe samy tokony azo ny medaily imo tandrema tsara ny Nigera mpilalao manana ny maizy azy sy mpanazatra manana maizy azy ary izy tena nanomana mihitsy ary fantatra fa raha te tantara fotsiny eo ny resaka coup de pied arrêté dia ohatrany hoe fampijery
satria ilay coup de pied arrêté ilay combinaison paria reny le nataony reny samy gaga to ambonin'ny terrain ahoana dikan'izay zany a samy mijery ty samy manao zany no zany samy manao zavatra izy marina le teninao teo hoe tany amin'ny fahasivy valopolo minitra vao matiny bola enjana be ny ainana an'izy satria zao nanana occasion dibutika raha tadidinareo tsana ray minitra tsiravana tamin'ny fidirana voalohany agnambo ary nitovy amin'iny mihitsy satria bola niverina avy amin'ny quartin debut ty rany zagniva dia tongo tsiry dia tsy maty eto a dia iteny aminareo fa raha ohatra ka raha fatatrareo ny zavatra ny soto anaty vistera tao andrarina an'iny a dia mety tsy inonareo zay moa ny angatahana amintsika eto mba hisaranysaratra tsika amin'ny olona tao anaty vistera baria tamin'iny fotoana iny dia tenenina aminareo ley izy hoe rano mangotrangotra ka be tao anaty vistera satria ny fampiresaka samy mafana samy manana samy ti azo an'le médaille a maty ny bolina tena tsotra an'iny iny raha maty zany ny bolina dia mety miova ny fizonomian'la maty sateo satria nanomboka anazy fatokisa teny tsika mety tonga hatrany amina telo raha tsy tena mety hoe telo roa iny bolina fa raha vao tsy maty iny dia nysarotra fa tao anaty vestera tena nafana na may tao anaty vestera tena aloha dia tsorona hoe nisy fifandomana mihitsy tao anatin'ny vestera fifandomana zay hoentin'ny fotao samy ti andresy ary samy natahotra deuxième mi-temps tsika ny voatanteraka ny bolina tena ny body tanteraka tany amin'ny nizery tsika fa saingy zao tsy mety maty le bolina tsy mety maty le bolina tsy mety maty nyzahatra ny resahana ary indrindra zagniva dia eto a tena mpanetre tena tanteraka no tenenako eto na mpahafantarina ary nytenenina foany zagniva na ato nytenenina foany teny hoe ireny bola nataony teny ireny dia zavatra tena hoe ny anarana zavatra natao daholo ary zay foana ntena tsy maintsy misy deuxième ballon eo jereo tsara fa nisy an'iny deuxième ballon iny dia tsy maintsy misy deuxième ballon misy foana dia zay ny tena zay ny teneniko foana hoe matoa nandresitsika matoa tsika nahazo n'ity mety volamena ty dia reo mpilalao reo raha mendrika dera sy tehaka dia ny mpilalao satria tena niezaka ry zalahy na tsy zato isanjato a fa niezaka ry zalahy nanaraka an'izay zavatra ny tenenina sy consine na nisy ary ilay fifandondrana mafy be ny teneniko anareo teto dia iny deuxième ballon a ary nde nitarika an'ilay fifandomana zay mihitsy na tonga an'zagniva jere tsara ngeny fomba nanaovan'zaivan'le izy satria tena hitanao mihitsy hoe tena osolo de tena nataony amin'ny tokony nataon'la izy a afaka tsika fa nitebiteby dia tsorona aminao fa tena mafy mafy be satria zao efa tonga hatrany amin'ny fiatseretana daolo izy satria nijerilera hoe tena efa ray minitra na fomba famolona mpilalao ary dia efa nieritreritra sady teo fa tsy maintsy tonga tiary ny tirobi dia tsotra iny tsisy fanalovam-potoana fa tonga dia tirobi nidikan'izay a zay mpilalao nihitra zany dia efa nampimanina daholo hoe raha tonga ny tirobi dia efa anisan'ny mandaka ianao zany hoe efa miomana amin'izay daholo zany reny mpilalao nihitra teo ireny ary ny anisan'ny namoahana mpilalao a mety gaga ny olona naniny ny daksa no navoaka tao anatin'la izy a idaksa zay hita fa tena idaksa tena nylalao bolina teo ambonin'ny terrain dia ny anton'la izy a tafiditra ao anatin'izay fanomanana zay tsara ny sorona an'andriamanitra dia ohatrany hoe naombo ny fomba fanoloana mpilalao tao anatin'iny satria ny mpilalao rehetra zay niditra tao anatiny iny a nitondra surplus kely daholy a ho an'ny baria dia nisy ny afara tamin'ny bolina maty iny oie marina tokoa ny an'ny kotsaroro zay satria tena nampitebiteby la izy tao anatin'ny 90 minute zay moa anatin'ny fotoanan'ny resaka anaty vestera ho anay eo anatin'ny fédération tsy dia anisan'ny hoe manisy pression satria efa napetraka foana hatramin'izay fa le mampirisika foana satria reo akizy ireo a ohatrany hoe zanaka ao an-trano raha mandiso izy a tsy dia tsara le hoe ao anatin'la izy sepotra iny no andeha hobedesinao fa tokony andrasanao kely izy fa zay ny tena seho satria mety rehefa manisan'ny mijery an'izay somaro mafamifana zay dia maray aman-dreny anay zany a mitamporizi an'izay fafanana zay a zay rano mangotraka zay mampakatsika an'izay mampirisika an'la joera dia hitantsika la joera ny deuxième mi-temps fa somaro tena nahita tena hoe endry dalao tsara tsika tao anatin'ilay a nylalao tamin'ny nizera fa eto koa aloha dia hoe resaka tamin'ny président nizera ny tena hoe mbavoavaly président la tany tamatavy satria tsy navelanareo hiakatra anao kaniny zay fa eto zay a mba mamaly anareo amin'izay zay amin'ity hoe tena anay kosa le troisième place suivant an'le hoe mérité le joera tao anatin'ny rehetrarehetra ary ny président fédération rehetrarehetra na président fifasin'ny kafy ary a dia hoe mendriky madagasikara satria le lalao rehetra nyseho
de 3-0, 3-1. Donc, in le tamin'ny Sénégal iny antsika nresy 0-0 noho izany. Tena fantatra zareo izany fa tokony mba nendriky Madagasikara nahazo an'ilay 3e place. Tenenin'ny maître teo ilay hoe resaka ao anatin'ny hafanana, ao anatin'ny tahaka ireny mi-temps, tsy maintsy mafana ny tena ary ino moa dia ny maître kely angamba ilay niteny teo hoe lasa mivoaka mihitsy maître. Satria nafana le ady hevitra dia hoe ataovy ary le baolina manjehan'ry zalahy dia izay moa izany no nyresaka teo hoe ory zalahy ataovy le baolina fa i metre efiny metre moa rehefa avy eo izay le fora mafana tsy maintsy miverina amin'izay izy mitondra n'le joueur satria izay mahakotsasy ny olombelona fora mafana fa rehefa avy eo anao tsy maintsy miteny amin'izay amin'zalahy hoe nafana ala izy teo fa aloha amin'izay tsika hitondra an'ity dia averintsika amin'izay le tany anaty via tany amin'ny briefina hoe tsy maintsy mitondra médaille mody tsika zay fa tsy hifaninana fa hifaninana fotsiny tsika ity kanina 2022 lalovintsika 2023 ty fa tsy maintsy hitondra vokatra mody dia ireny moa mivokatra tsy mitondra vokatra nody tsika mitondra vokatra tsika nody a dia mino aho fa tena hitako mihitsy malagasy rehetra ary isaorana eto amin'ity androany ity ny malagasy rehetra satria dia tena maro dia maro tsy voatanisa ary tena tamin'ny 2019 ny tena nahita fa tamin'ity tena hitako tena niampy indray ary niverina indray fitiavan'ny malagasy ny baolina kitra. Ya, somary verenako kely mahakasika an'le cohésion-na ekipa satria anisan'ny ady hevitra nandeha koa maître ny hoe tokony navoaka mialova ireny contrat na azon'ny mpilalao antsika ireny tsisy fiatraika amin'ny vereny tamin'ny toetsaina sy ny tanjatsaina ny mpilalao tao anatin'ny ekipa hoe lasa sady liry tsy misy an'izay ve tao anatiny? Misy ihany fa tsy dia tena hoe izay ny tena antony. Misy ihany satria mazava be na ho an'ny mpilalao na ho an'ny olona tena hoe voankasika itenitsika na amin'ny rakolona izay le teneniko. Rakolona mihinao fa raha niala taty a tsy nieritreritra mihitsy hoe andehaandeha dia andeha hanao signature any a fefa ohatrany misy mitserijery ny ihany. Ny mpilalao rehetra aty a tsisy nieritreritra an'izany mihitsy. Tonga tapoka la izy a dia rehefa tonga la izy ary ny tena rehefa tonga la izy dia ala fa eniny matsy iny. Ny vita le signature mifampiarana mihitsy manalo hoe tsoroko tanteraka moa za tsy niditra tanteraka tao anatina resaka transferana mpilalao amiko la izy za ny asako ny coach dia nijanona teo fa la izy rehefa ny arrivany iny a tamin'ny voalohany malala tsara daholo ny mpanazatra ny namako sy ny mpilalao sur président tamin'ny voalohany a somary ny teny hoe ahoana moa zany fa zao kosa nazava be ny antony tapitra iny arivany iny ny mercato zany hoe na izy nanao sini na izy zany miandry indray amin'ny volana soin dia alaivo sary an-tsaina hoe mpilalao anankiray nieritreritra zay efa contrat zay efa hitany eo reto ny tombontsoako reto ny mety zavatra mety ho azo a no rarahanao tsy azo anao signature dia andry amin'ny volana jona zay volana jona zay mbola tsy fantatra indray no mety fiovahan-javatra ao anatiny izay no nanekenan'ny lizy tao anatin'ila izy a izay no nanekenany azy tsiry tao anatiny marina fa somary nisy fanakorotanan-tsaina kely na ho an'azy roalary dia ho an'ny mpilalao namany keo a ao foana izany tsy sanatria hoe fialonana fa ilay hoe hoay lasa izy roalahy izy roalahy no nahazo contrat mba manahoana azy zany zany rehetra izany teo fa nisy fotoana izay tena miverina mihitsy ary tia mihitsy mory président hoe ory zalahy verina maty tsika ajanony any daholy amin'izay zany zavatra rehetra zany vitany contrat anareo barealo zao fa nazanona tsy zany zay mle maha olombelona ny olombelona satria olombelona foana ary zalahy tafy nofosiraha reny dia manana mety mbola atao fa ny tena marina dia zao zay ny zay le ny tena hoe nahazo lesony zay nanao étude atsika ny sénégalais a ary fantany tsara ny hoe aiza ny point fortsika inona ny tokony atao a isika atao anatin'iny fotoana iny tia tsy fialatsiny abrahama ho anareo zay miainao eto tsy fialatsiny a fa za kosa eto dia nasany teny raha mbola tany constantine ny lalao iny nataony dia ranao lalao famarana antsika afaka ny teny mazava be an'izany na ny mpilalao ary ny olona ny tsy malala fa zavatra anankiray a anisan'ny nampiova ny lalaontsika dia ilay kianja atao paraki tao alize kely kokoa iny kianja iny dia ho ana mpilalao goavana agressif toy ny sénégal mety amin'iny zany fa raha terrain lehibe ohatra ny tany constantine iny a dia raha tratra nin'ilay circulation tsika iny a dia sahirana za mahasamyteny eto fa rohatsika ka tao barakino tao no sitytsika
Kara toți care nu notăm canana, nu notăm suta, nici tu gămi zotiran zo. Ma samtine înzani, mi-tuzi nulăve zan să faci afe, oan nulă simula la pula, simu fata la pula, tei simula la înzani. Kel de kianza, fit fit kel cu cuzan lai ulla am namonongasma fizică tei tung, tei cistona mi-ți nekizi afana. Mana buta suma non lizia, ari itanza ron fuma da nuva non lizia, te tafa foca toa nat in lizis, fara akotra nin kianzi in futs nin, akotra nin kianza in parakin, mitsotra nin in polin, sati tero tsara in santra in dreza, tanzi ita oli, sati is lava petolia, nu ilai kianza, in kianza in zani tena marna, te kianza in glismiz, zani na tau apesa ina mna polla utotra in dreza, neftsikia tsti reza in politik, fan politikia manambotra, ari zaini nisan tsina tafi tsan nain, sati naina, mila sama la la talaka koa kara votsi miala tsiny amina terme tekniky raha votsi mivenira la rakontra kely dia izy tonga dia misosa be mitakla be izy satra izy efa satra an'izy dia hitan' izy hoe nisy an'izay fiovan'izay izany rehetra izany dia mbola verikany ny farisiana eto amin'ny Senegal dia farisiana ara-dalàna zavatra anankiray mety ho isany izany izany zavatra rehetra izany a izany hoe ao anatina petit détail izany rehetra izany ny antony mety hoe anisan'ny faharesena anazy anay a fa tsy midika akory izany hoe mitady an'ity zavatra rehetra ity a iresahana fa izay ny antony naresy zay gnamba parlon profondeur foana matetika ny atsika ny sénégalais nefa voalohany foana ny tonga eo amin'ny bôla metre zay mihitsy le toerina rehefa kely ny kianja dia vitivity kely ny olona dia tonga dia tsy afaka manao ninona ianao ary izay moa le fanoetiny metra teo fa le hoe ao anatin'io kianja io a ao anatin'io kianjan'ny Alge io raha jerevantsika tena marina ny metra sady tsy mitovy amin'ny tany Constantine io a tsy mitovy tany amin'ny Oran izany hoe le bozaka an'io izany a le bozaka lavalava kely ireny izany hoe izy tsy malama fa tarisy maro malama kokoa karaha zoera ataontsika hoe zatan'le kianja zatan'le petit terrain dia matetika malama foana atao anatin'le izy ary ireny moa navoan'le anatamintsika tamin'ny rencontre ireny nefa le tao tena marina n'le teneny metra hoe efa zatra terrain kely le sénégalais ary izy koa lehibe vatana dia ianao izany raha vao hitondra baolina fotsiny dia efa tongavany fa naizana azy izany ara question de arbitrage ihany moa le resantsika teo ihany hoe raha taloha tsiry kely raha mena baolina dia alainy eo aloha eo dia ekina n'la adversaira tsy foty fa raha natsapinareo voalohany indrindra vao nainga fotsiny le premier ballon antsiry kely tonga dia faute foana ozy ny arbitre dia niteneny mihitsy tsiry kely raha mbola manao deuxième fois amin'iny ianao a dia carton midika izay fa efa misy tsindry kely avy any amin'ny arbitre ho an'la joerantsika ary izay mahatonga ny tsiry kely sy tsy afaka ny lalao la baolina sy rakolona satria le any amin'la fahaizany mihitsy ny tsy afaka ho asehoany satria ny antony a misy tsindry kely avy any amin'izay resaka arbitra zay zay iny moa mety zavatra mandalo iny fa zay le zay mety raha hoe atsika resy tao anatin'iny satria ahin'le sénégalais koa le nandrakotra an'ireo le anankiroa ireo satria hoe ireo mandeha dia tonga dia nitongavany foana fa azadiny fa mety rehefa tao anatin'ny briefing ny teny hoe le numéro 4 sy ny numéro 16 izay ary numéro 5 efa carton donc izany a raha hain'la ekipa antsika nanararoatra dia deux carton ireny aloha dia efa afaka tsy milalao izany aloha final fa raha mahazoko izy tamin'iny dia efa rozy izany kanefa raha tsaroantsika sady tsy nisy carton tsy nisy vara tamin'iny fotoana iny a tsy hoe manilika akory ny faharesena matso na manana ny metra fa la izy mihitsy ny hoe nisy teknika kely izay ataontsika hoe naneho an'izay zavatra izay fa iny moa fomba mbola kitra ny zavatra ohatran'izay rehefa tonga fotoana ohatran'iny tsy maintsy misy ihany ny zavatra mandeha rehetrarehetra ao anatin'izay fa baolina kitra ny atao a miezaka foana tsika malagasy a hitondra ny fanatsarana ary efa azon'ny metra moa ny fanatsarana rehetra tokony rectification manao ny niveau fédération ihany koa dia efa nahazo experience be dehibe satria na eo niveau fitantanana na eo niveau fijerena joera andeha zavatra tsy maintsy atao ihany koa ireny ary experience izay hita tsy maintsy andalovana. Ya, iresahantsika koa ny mahakasika an'ilay fizarana ilay prime satria mbola tany anatin'ny matchtsika dia efa voaresaka be ahoana mahakasika an'izy ity misy mangarahara ve ahoana ny fomba fizarana anazy tena afaka hisitraka an'izany ve reto délégation na sy reto mpilalao ireny matefa tia président fanontaniana? Ie, marina tokoa izay ny matetika moatsika na eo anivon'ny firenen-dehibe ary dia matetika mipetraka izay satria ho fampirisihana n'ilay joera na ataontsika hoe Ronaldo, Messi, ry Neymar
Mbappé dia misy izay fampirisiana izay indrindra indrindra fa amin'ny équipe nationale izay ny sur terrain ny équipe français ny équipe brésilienne izay hitantsika ny rehetrarehetra teo eo ny équipe ny Argentine izay nandrombaka dia hitantsika ireny ireny misy karazana hoe fanampiana foana ho anay avy eo amin'ny fédération angamba ny fahitantsika ilay nivoaka tao anaty tambazotra maro ilay hoe fanampiana avy amin'ny fédération mitokana irery izay ezaka nataon'ny fédérationa moa hoe apresiana n'ilay joueur zavatra tsy maintsy ataon'ny fédérationa tsirairay ireny ary fantatsika koa fa ny iraisam-pirenena dia manao an'ireny daholo ny antsika mety kelikely noho izay fananantsika tsy fananantsika lehibetsaka izay fa nyny firenena hafa dia mety tombo noho izay resaka angamba n'ilay fantaninao hoe resaka prezy monay izay moa izany ny ananaizy iny ho jerevantsika satria izy iny ihany koa dia misy ny ataontsika hoe karazana ataontsika hoe zavatra homen'ny fifasinkafa izay hoe reto ny tokony ataonareo a malagasy ohatra ihany koa na ny senegalea sy ny Algeria dia tsy maintsy misy an'izay zavatra alefan'zareo izay ohatra sosotran'izao avy ho hitantsika mian-dalana eo iny fa aminay angamba ny avy eo amin'ny fédération a zavatra lehibe ny fahazahoantsika n'iny fa ary tsy maintsy ho jerevantsika ny hoe inona ny zavatra tsy apisy fanafitohinana ho an'ny joera fa tsy ampisy fanafitohinana ihany koa eo anivon'ny fikambanan'ny raisam-pirenena izay fantatsika fa ny fifasinkafo no miandraikitra voalohany a atsika fédération dia izahantsika foana satria tsika mitaiza taiza zazy sika tsy maintsy miezaka foana ny hoe inona no zavatra tokony atao a ho an'nyreto zanakireto fédération tsy han'olo baty mafana ny zanany mihitsy fa tsy maintsy hijery an'izay hoe fanatsarana surtout zavatra mba nisy ihany no ny tsiambohany a tao anatin'ilay izy a dia ho hitantsika eo foana izay fa hijery an'izay izay ao anatin'ny fédération izay rehetrarehetra izay ilay olo lazaiko hoe ho avoakan'ny fifasinkafo ireny ary tsika ny manana firenena izay mitovy amintsika afaka alaitahaka ny firenena tsara rehetra ohatra ny hoe tamin'ny senegal zao a tamin'ny covid ireny tsika malagasy moa tsy nahazo an'ilay edy covid fa ny senegalais dia namoaka n'ilay vola azo mihitsy ho an'ny olona rehetra tamin'ny resaka tambazotra dia iny izany mipetraka mihitsy hoe avy any amin'ny fifana avy any amin'kafa dia nomeny an'ny senegalea dia senegalea namoaka fotsiny an'ilay izy a dia nanatotosa n'ilay zavatra rehetrarehetra fa iny izany a ho jerevantsika mian-dalana eo a momban'izay fa izay le lazaiko foana hoe an'ny fédérationa tsy han'olo baty mafana mihitsy a any zanany fa anasosy anatsara an'lay zanaka no atao nyny fitondram-panjakana moa efa nylazaiko teny ambeloha fa anisan'ny mandray anjara ihany koa fitondram-panjakana amin'le hoe prime de présence na mbarea na amin'ny barea primatia dia mandray anjara amin'izay izy fa eo ihany koa izay ataon'ny fitondram-panjakana izay fantatsika fa manao dia manao a ny filoham-pirenena sy ny ministera sy ministra ny fanatanjahantena ary ny prime ministra izay miandray ny gouvernementa dia maneho an'izay tena hoe fanomezana ho an'ny barea de madagasikara izay etokoa dia na tsy fimpanohana ny fandaharana ary izy fa mpanohana amin'ny fédération sao dia adiniko a isaorana ny telma izay hitantsika ny tambazotra rehetrarehetra moa fa mpanohana ny fédérationa voalohany ao anatin'ny ty taona 2023 ty efatra amin'izay fa ny taona 2023 dia somary nampiakarina kely izay fanampian'ny telma izay a dia mino aho fa hiakatra hiakatra hatrany a iza taona mba hampiakatra n'ilay a ataontsika hoe baolina kitra tao Madagasikara. Ia mamariparina fandaranantsika iresaka kely tontika amin'ny hoavy manao hoe mety ho perspektiva hiatrehana ny kanina iaty iatrehana ihany koa ny tranona amin'ny manaraka ny fikarakarana ny tanyketsa zay ny mety afaka mamaly mety raha itondra kely aloha dia avy eo hoetiko satria za voanyteny tondratra nysepotsepotra kely dia aleo entiny mety raha kely raha ny hoavy aloha atreto zany iny aloha zany ny andraikitra napetraka ny saninyiny dia misy ny direction technique nationale sy ny fédération malagasy ny baolina kitra ao anjarany zareo indray no mieritreritra an'izay a satria raha ny tena marina aloha zany zao dia kanina eo akaikely eo izay ataon'ny barea a io zany zao aloha ny akaiky indrindra amin'ny nazay ny présidente io hoe faharoambyroapolo ny volana marsa dia mifantoka any anatin'ny daholontsika rehetra miraro soan'ny barea a
va afita în tucunea tondrețe, din manara cheua, etisin zutisil, de izan rețe, zan zane, a petra cam ni federațion și ni fitatana la Direcțion Tehnică Națională, să ingam valuzane atât, va timp firna la la unechiz, arrivan de zana zenechiz, un pro league, anu matsnareu, la la unareu, am ne la lan reinfona ian, refam la la țară nouă, ne-am cluba nouă, tia să mai funcționăm în echipa națională, fa ți mișuit ți la un club, de funcționăm în echipa națională. Să e zane lungă ma luni acetu. Un coach românucan? Oamenucan. De torina nin, așa pe nina to, de macain. Mina nani macain akil mono vacanță. Macain alu să ți torina nrin retrine. Mișfon, mișto, mișfon a fto na fiecerita na si fiecerita na si fanovana tumanizac. Ei n-au nimeni să facă tocmai atât, de măcaină de nefambulă, de numar n-au zânt nefambulă. Eu am ban fiat din federațion, fona luat cei to, zânem bulă, am ban fiat din federațion. Inginer din rău, eu am nivni direcțion tehnică națională în pulă kită, de măcnăm zarulizu în nașină tocmai atât. Da, oui. Ie, marna tu zei fa ni coța rurozei nu e. Misi fizarana ndraikit alu satria napetraka tamin'ny ary nakinina tamin'ny ny fitondrana ny bariasan na dia tsy nahazo finalina ary tsika andeha ho anay ao anatin'ny federasiona malagasy ny football dia zava-dehibe ny fahazahoantsika n'ilay médaille alimo izay nentin'ny maître niaraka tamin'ireo baria izay teto marina dia marina ny teneny maître teo hoe ao anatin'ilay pro league ary eto moa dia isaorana ny président pro league amin'izao fotoana izao fa namana be président tota izay afaka fanerasera amin'ny tena mandrakarivany hoe ahoana ny fomba natsarana indray an'ilay baria ary tena marina ny teniny metra hoe tsy voatery ao anatin'ny pro league ihany no angalana n'ilay équipe nationale fa mifantana rehetrarehetra midika izay fa ho antsika rehetrarehetra izay mpitondra club ary isaorako ny président club rehetra tsy akanavaka indrindra eto Madagasikara fa mafy dia mafy ilay mitondra club mafy dia mafy mitondra club io fa amin'izao fotoana izao tsika tonga amin'ny vokatra iritsika satria dia tafita somatsara ny akisitsika raha tsy hitanisa fotsiny hoe kolona zay anisany nylalao tato anatin'ny elzeko plus tamin'ny U16 U17 andeha avy eo izy lasa tany amin'ny nalao tany amin'ny 5FC dia nifindra tany amin'ny FCFFA izy zay tamin'izao lasa any Algeria izy zany hoe le akizy zany a tena ao anatin'la centre dia tena hoe miezaka le ray aman-drenireo mampita an'la zanaka mba ho lasa ambonimbony kokoa eo anatin'izay rehetrarehetra izay zava-dehibe zay ary izay no mahatonga anazy sotra ny président club rehetrarehetra sy ny président ny pro league satria zava-dehibe ny fanatsarana an'izay ny zavatra nolazainy Abrahama teo momba n'le hoe akaina kely kojy roroa satria vita lay andraikitra ny aloha tamin'ilay sanina dia Nicolas Dupuy moa no anisan'ny fantatsika fa miandraikitra ny baria izay misy contrat miaraka amin'ny fédérationa sy ny fitondram-panjakana io baria a io dia izy a le anao amin'izao fotoana izao betsakatsika no miteny hoe fa maninona raha mba atao ohatrany ny coach roro mba homeny fédérationa malalaka izy le hoe anao an'ilay hoe préparation alohabe dia tiako milaza amintsika rehetrarehetra fa izy io a misy lalàna zany hoe misy lalàna avoaka amin'ny FIFA hoe izao no fenêtre amin'ny FIFA satria tsy mitovy amin'le eto le eto matsy le ataontsika hoe totanana moa zany mety raha le filazany le eto hotsika taloha alaina amin'ireo club dia nifanaraka ny eto hoe tsy manao an'le matsy sandray alohatsika le ivananana any rehetrarehetra na coupe de madagasikara na pro league na championnat de madagasikara fa mba hajanona kely loha reto club reto fa reto mba homanitsika dia izay mety izay hoe ray volana roa volana izy tany akarion foana izay nanomana izay fa itya misy professionnel zany hoe reo professionnel reo a mifaninana any amin'ilay toerana misy azy ihany dia 48 tera ihany avalin'le matsy lalaovana io ao anatin'le fenêtre amin'ny FIFA 12 jours io zay a no afaka libéren'le club
Ma dite chiar amu o nata le carantu terim, bula mizum la lomat sa ne am fulual, ati am tike, fam valual la nivelan, sa nu e, te na kill de kill de kill, ruand sa ne ande ana nin macati, te manu antre moize, o nata zai, fa, nfine tram fi facus ania, urale na tot tike tane marocateo, de afaca nova ni, sa ruan liwe, fisfana nan le la lau, le la lau. In zany no afahany mpisivana lesy fa le amin'ny matsa izay ataontsika amin'ny mars izao de 48 heures izany hoe 3 andro ao alohan'io no afaka manao fanazaratena miaraka zareo izay tiako mba hozaraina amin'ny mpijery rehetrarehetra ny matetika eniko ilay izy ao anaty tambazotra amin'ny rehetrarehetra ny hoe fa maninona raha mba atao lava be le izy de tiako hozaraina izay resaka teknika kely amin'ny FIFA izay satria zava-dehibe ho antsika ny fahafantarana an'izay mba tsisy n'le hoe tsika indray tsy mahalala n'ilay fotoana izay tokony hahafahantsika mitondra an'ireo joueurs ireo ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Fantanina faraparana ho an'ny maître Roro. Ya, misy fifandraisana ve ao nareo sy Christian kely Scorpion taloha fa afangaron'ny olona foana somary mitovitovy? Izay sy Christian mpinamana foana. Tsisy ny hoe raha ny rohim-pihavanana teny rohim-pihavanana tsisy fa mpinamana. Mpinamana dia efa mpiaraka foana PDP mihitsy manafangaro dia mpinamana dia niaraka tao anaty football. Ya, fantanina fara mahakasika le hoe coupe Roro ahoana fandraisana? Tu te-ai gândit? Ny afatra angamba aloha misaotra betsaka anareo dia misaotra ny voka malagasy tamin'ny fanampiana tamin'ny fanoanana ara fanoanana mbavaka ny fakahirezana marina nisy PDP ihany koa marina PDP ny fanakianana izay nyraisinay ho fanohitra ahafahanay nandeha kokoa fa nisy ihany koa nareo izay tena nakahery andro pilalao sy nakahery anareo misaotra betsaka anareo dia eto misaotra ny mpilalao misaotra ny federasiona malagasy ny baolina kitra mbola mamerina foana fisaorana ny fitondram-panjakana indrindra andriamatoa Andrina Rajoelina sy ny ministry ny fanatanjahantena sy ny tanora ary indrindra mba misy olona anankiray tiako avahana kely ihany satria miasa any ambatimatika any tsy dia tazana dia ny talet generalin'ny sport Ramatoa Roza izay hita hoe misy zavatra nataony miasa raha tsy teny fotsiny a misy an'ireny momba ny rado tamin'ireny fotoana ireny izay isaorako PDP anazy afaka nanamonjy anay rado a dia misaotra ny petit baolina kitra rehetra indrindra ho anareo teto Antananarivo isaorinareo any amin'ny faritany rehetra satria mety teo tonga nareo fa noho ny antony ny fahalafirana sy ny sisa misaotra an'ireny olon'ireny satria dia tena hita hoe fafinaretanao anay sy aleo tena tsorona ilay izy hoe fieritenay koa nareo satria natsapo zay hoe namalifaly anareo a nanome fahasambaranao anareo a raha nirariana dia mba isy vokatra ohatr'ireny foana isy vokatra ohatr'ireny dia makasitraka ny TV Plus makasitraka anao dia makasitraka ny teknisianina rehetra ihany koa da mifandarantsika anao. Ya, président. Ie, ngambany eo amin'izay fisaorana izay ihany a hoe fisaorana ozy ny fitenena izay toy ny farilavavany tsy lany mamina matoa tsika tafita tamin'ny indinana iny ary veriko foana dia ny hoe ny fifandraisan'ny federasiona sy ny filoham-pirenena izay fantatsika fa tena miditra be dia be amin'ilay resaka ataontsika hoe football na ny barea moa ny resakatsika eto a dia tena ankasitrahana ny filoham-pirenena andria matoa filoha Andriny Rajoelina satria dia tena anisany ao anatin'ny fony ary mitepo amin'ny fony mba mino aho fa ny filoham-pirenena izay hitondra eto Madagasikara andia mba hitovy amin'andriamatoa filoha daholo satria tena le fanatanjahantena amin'ny ankapobeany mihitsy no manomboka miakatra amin'izao fotoana izao antsika malagasy a andia hotohizana indray izay a amin'ny taona 2020 misy kanina manaraka mino andriamatoa filoha
utuizatsika izay kanina manaraka izay amin'ny 25 sora efa isorana koa ny premier ministra satria anisany ao anatin'ny governemara ny governemant iray manontolo ministra dia anisany koa ny ministran'ny sport izay tinko Roberto izay anisany fampiserasera aminay matetika ao anatin'ny fédération manampy eo ihany koa moa izay efa nitenenin'ny maître Roro teo izay madame DGS madame Rosa izay mba manome atsika ihany an'ilay ataontsika hoe fankahirizana ho an'ireo bariantsika reo fa ny ekipan'ny présidence ray manontolo izay notaritin'ny madame Lova sy madame Rina andeha tena kasitrahana be dia be ary tsy adino amin'izany a isika malagasy ray manontolo izay tsenanay teny ivady tena amin'ny fo no anomezana anareo a ny fankasitrahana sy misaorana sy mifankatelemana satria zava-dehibe saorana anao Abrahama tamin'ny fotoana sakafo ihany vinareo tao anatiny izy io ohatra ny lavalava eto somaro lavalava na ny rano ara tsy voasotro tsony satria faly de faly ny fo a mitondra an'le médaille alimo satria mbola tsy nanaovany tena hatramin'izay zany médaille alimo zany sa ahoana mety dia zay le tena hoe nafaly a ary adimo ny rano tamin'ireny fotoana ireny fa rehefa farany moa tsy maintsy jerevana ihany izay rano izay tao anatin'ny fiafaranin'iny fihetsika iny isaorana anao Abrahama satria raha tsy ianao koa tsy teto amin'ity fandarana ity izay afaka namelabelatra ny vahoaka malagasy rehetra mpitia baolina kitra ny tato anatin'ny fonay sy ny etaetanay ary ny hafalianay izay nyzarana taminareo dia ny teknisianina ray manontolo a ny TV Plus en général izany a isaorana ray manontolo a isaorana antsika rehetrarehetra makasitraka makatelona tompoko raha nitosaka ma raha mba hisaotra kely adiniko indray zay anako tsiny misaotra ny Telma amin'ny anarany tenako manokana sy ny dasa farany zay anako tsiny ny Telma zay nanome motivation ho an'ireo mpilalaroana mbola tsy nanomboka ary ny sanina dia rehefa tonga izay a nisy aniny zavatra iny lasa tsy voasaotra zay tena mpavana pi mihitsyny nataony anay a misaotra manokana ny andriamatoa talia jeneraly ny Telma zay tena nanao zavatra be dehibe mihitsy a sy ny groupe Telma rehetra ny mankasitraka indrindra enerhi saorana ianareo miralàna naiky nasaina tato anatiny izao fandarana zaka arikaro zao fa tsy afitsika fa icoach roro na i félix romuel terakotitra be izay mpanazatra ny bariatranana ny baria aprime sy ny matoa alfred randriamanampisoa izay filo lefitra voalohan'ny fédérationna malagasy sy ny baolina kitra filohan'ny voamera ny fifaninanana eo anivan'izany fédérationna izany no sady izy ihany koa notarika ny délégationna tao anatin'iny tranona iny sy saorana koa isika rehetra nanaraka nyfandarana hatramin'ny farany amin'ny herinaina toy izao dia mpahafantarana antsika sahady fa hiainga avy any toliara ny fandarana zakaire caro mipetraka ny veloma ary tompo lasy tompoko vavy veloma tompoko.